Ao a, tsika nanaja an'ireo olona ireo. Hozy izy ilay minisitra Big MJ fa tsy ilay ataoko anarana izy iny. Satria tamin'izay tany Sambava, sakanana izay nefa izy hoentin'ny olona ny portrait ny manao manifestation amin'ny voie publique. Dia nanontany aho hoe inona ilay izy e? Ah, carnaval Big MJ io. Ka ilay ministre de l'intérieur no entinareo eto rangahy ty oa. Dia tsika izao nanaja. Nandoa vola hoe ahoana? Dia izy mamoaka antsika aty amin'ny arabe? Zareo. Zareo mamoaka aty amin'ny arabe ka dia. Tompon-trano nefa tsy manaiky. Avy aiza moa? Ah, any ny tompon-trano iny normal e. Normal e. Normal ny. Ah, iny indray tsy omentsika tsiny iny. Ah, tsy manaiky izy ny sy tsy amoahana an'io. Ewa. Ah, tsika tsy omena tsiny ny olona fa tsika malagasy io e. Ah? Rehefa tsy mieritreritra amin'izao tsika. Justement. Fa mbola hoe ah, za candidat, za tsy candidat, za mety mandresy a, dia resy ny Malagasy. Resy tsika Malagasy raha vao zay. Fa ndao aloha zany hoe tsy ekena intsony a, ho vazaha Mitondra. mitondra ny firenentsika. Na iza na iza na iza na iza. O rangahy ty ny ray aman-drenintsika anie maty tamin'ny 47 tany Avangandrano zay naverin'ilay ray aman-dreny dadabeko izy maty tamin'ny 47 dia zao ve hiverina eto ny vazaha? Monsieur le Président, Tsy mety zao anaovantsika azy. Akory. Karahantsika tomobile eto a, anao zany atsangana eto miteny irery rehefa avy eo. Zay. Za tsy mavozo. Ah, ok. Très bien. Tsy mavozo eto. Fa alefaso le anona fa efa maka moa ry zareo reto. Efa fantany raha misy mihainohaino koa fanjakana. Aleo izy mba hihaino koa e. Sa ahoana zoky? Aleo mba hihaino le izy hoe inona kay zany fa. Jereo zao ohatra. Omaly tao amin'ny Carlton, nampivoriana tao ny nampivorian'ny FES tao ny mpanao politika be dia be. Feno ny trano. Nanontany hoe nahazo autorisation ve ireo? Aa, atao inona autorisation? Ka maninona? Fanongam-panjakana eto fa tsy eken'ny Malagasy zany vazaha io. Zay fotsiny. Na iza na iza, Rangahy Rajaonarimampianina ary ny vazaha dia tsy mahazo. Ah?